fiainam-baovao tonga tetỳ-tany Jesosy mba hanome ny olona fiainana dia ilay fiainam-baovao avy amin'Andriamanitra. Nanokana ny tenany izy mba hikarakara, hanasitrana ary hanova ny fiainan'ny olona sy taonan'ny olona ho amin'Andriamanitra. Izao ny Bishop Patrick Andrianarivo avy amin'ny fiangonana Evangelique Shine. Tao anatin'ny taona maro izay nanompoany an'Andriamanitra dia hitany fa tsy misy fifaliana lehibe mihoatra ny fikarakarana vahoaka an'Andriamanitra dia ianao izany. Na inona firazananao na foko misy anao na ny volon-koditranao, manandanja lehibe amin'Andriamanitra ny fiainanao, ny zavatra mahazo anao, ny nofinofinao sy ny fanirianao, azany koa no mahatonga azy ho manandanja aminay. Nanokana ny fiainanay izahay mba hitondra ny fitiavan'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra ho an'ny rehetra, hahatonga ny fiainan'ny rehetra ho feno voninahitra. Tongava ary amaina ho anao izao mihitsy etsy amin'ny fiangonana Evangelique Shine fa azo antoka tanteraka fanomenao fiainam-baovao Jesosy, tsy mitory izy pirofo izay. Fiainam-baovao dia falimiarabantsika rehetra indray ny tenako Bishop Patrick Andrianarivo avy amin'ny fiangonana Evangelique Shine ao anatin'izao fandarana izao. Sotrana manokana hatrany manjo ny fandarantsika miaraka amintsika anatin'izao fandarana izao, manona mandrakariva ny fitahin'Andriamanitra, ny fahasoavan'Andriamanitra, fiadanana avy amin'Andriamanitra ho amintsika tsirairay avy so amin'ny toerana rehetra izay anarahanao an'izao fandarana izao. Tafiditra hiditra tsy ela amin'ny volana Jolay isika, tapitra ny antsasaky ny taona ary hiditra ny antsasaky ny taona vaovao indray tsika. Manana fotoana tena lehibe dia lehibe tsika nefa mialohan'ny hidirantsika amin'ny antsasaky ny taona farany. Ny Baiboly dia mampianatra fa Andriamanitra dia mitso-drano amin'ny antsasaky ny taona. Ka anio te hanasanao manokana amin'ny alahady izao. Amin'ny alahady izao moa zany dia mifarana ny tapaky ny taona fatelopolo volana jona amin'ny alahady izao. Dia tena izy fotoam-bavaka manokana mihitsy ho anao ny maraina etsy amin'ny Église Evangelique Shine eo amin'ny raikitra sy Ritsan-dohan'Anankely, izay fotoana tena hoe ivavahana ho anao, hitsofana rano anao amin'izao atsasaky ny taona izao indray, mba tonga ny tapa-taona faharoa tena hisy ny fitahin'Andriamanitra, hisy fahasoavan'Andriamanitra, hisy fanambinan'Andriamanitra ho anao manokana. Tadio fa tena zava-mahery ny tso-drano ary tena lehibe dia lehibe dia lehibe dia lehibe ny fandraisana an'izay tso-drano izay. Ny hariva moa dia izy tena takarivam-piderana lehibe ao amin'ny raikitra izay natao ho fankasitranan'Andriamanitra fotsiny ihany, isaoran'Andriamanitra iny amin'izay tapa-taona voalohany izay, isaoran'Andriamanitra ihany koa ny amin'ny tsingerin-taonan'ny fiangonana Shine ihany koa dia hisy fety be ao amin'io fisaoran'Andriamanitra marimarina koa lahady hariva izao, sady tapitra ilay fotoana alahady fito dia hiditra fotoana vaovao indray tsika amin'ity volana Jolay ity. Fa amin'ny alahady izao dia tena anana fotoana tena miavaka manokana isika izay andetony hoe hitsofana rano antsika tsirairay avy mba hitahin'Andriamanitra an'ity tapa-taona faharoa manaraka ity izany. Ka mamporisika anao tao amin'ny namana sy ny havana aman-tsakaizy. Lehibe dia lehibe izany. Tadio fa amin'ny fiainana dia misy vanim-potoana ny zavatra rehetrarehetra. Misy ohatra raha ataoko ohatra hoe ny eto Madagasikara dia raha toetrandro ny resahana dia misy vanim-potoana anankiefatra. Misy ny vanim-potoana ny ririnina, misy ny fahavaratra, misy ny lohataona ary misy ny fararano. Vanim-potoana efatra lehibe ireo izay tena samy manana ny maha izy azy avokoa. Dia tahaka izany koa amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Andriamanitra rehefa manao zavatra ety ambonin'ny tany dia ny raharaha rehetra ety ambany masoandro hoy ny tenin'Andriamanitra, Andriamanitra no milaza izany, dia samy manana ny fotoanany avokoa. Izany hoe mety mety misy zavatra ny rinao kanefa raha mbola tsy amin'ilay fotoanany anaovan'Andriamanitra zavatra dia tsy afaka hita zavatra hitranga ianao. Fa amin'ny fotoanan'Andriamanitra indray nefa dia mitranga ilay izy, dia anjaranao no mitsofoka ao anatin'ilay izy, mihetsika ao anatin'ilay izy, ahitanao ny programan'Andriamanitra izay homanin'Andriamanitra sy ny fitahin'Andriamanitra ho anao. Ka mamporisika antsika rehetra ho avy etsy amin'ny fiangonana Evangelique Shine amin'ny raikitra sy Ritsan-dohan'Anankely amin'ny alahady izao indrindrindrindra sy ny fiangonana Shine rehetra Madagasikara fa hivavaka ao anao manokana izay amin'ity tapa-taona faharoa ity, ahitanao ny fitahin'Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Dia tsika naraka tenin'Andriamanitra foy ifampiarezantsika androany. And I started writing just what I'd say if we were face to face. Iresaka tsika ny amin'ny tso-drano ara-panahy. Nomero toko fahatelo amby roapolo ka ny andeniny faharoapolo. Izao ny vakiny, indro ny ta no efa azoko ary efa nitay izy ka tsy mahovy izany ako.
hoy izy ny tay no efa azoko ary efa nita izy ka tsy mahova izany ahoko. Wow! Eto amin'ity tantara ity mba ho azonao le texte dia mila azonao le texte teo alohany mba ho azonao ny contexte rehetrarehetra araka ny tokony ho izy. Tamin'ity tantara anankiray ity dia tonga tany amin'ny toerana izay anakaiky ny Moab ny zanak'Israely. Dia rehefa nahitany io ny mpanjaka Moabita izay jiza fa Balaka no anarany, dia natahotra izy satria efa reny ny zavatra nataon'ny Israely izay namonoany ny Israely ny mpanjaka ny Amorita sy nandreseny an'ireo, nefa tamin'izany ny Amorita no isan'ny firenena matanjaka. Dia natahotra izy. Dia izao no teneny lasa izy nyresaka tamin'ny mpanompony hoe ahoana ataontsika efa tena maro loatra ohatran'ny fasika reto Israeliana reto. Dia andaontsika haka-paminany anozona azy. Fandrao rehefa mba voaozona izy ka hiady amintsika dia mba haresy azy ihany. Dia lasa natsony Balama. Balama indray dia mpaminany. Dia izao no teneny eo amin'ny andininy fa enina amin'ny nomeri ihany fa toko 220, izany hoe mialohan'ilay toko 720 teo. Nomeri toko 220 ka ny andininy fahina dia izao no lazainy: koa ankehitriny mba makanesa ty ka ozono ho ahy ty fireneny ty, fa mahery noho izao izy. Angamba hahazo amely azy sika ka androaka azy hiala amin'ny tany aho, satria fantatro eno tsara fa zay tsofinao rano dia voata ary zay ozononao dia voaozona. Mpanjaka gentiliste miteny eto ty zay matakatra ny hery ny tsodrany ny mpanompon'Andriamanitra. Dia hoy izy hoe mahery no zaty fireneny ty, ka raha hiady aminy ahako tsy sabatra sy lefona nandreseko azy voalohany, fa avy aloha ozona izy. Hitanao zany misy olona mety tena manana ny heriny, manana ny moyen, manana ny tanjany, manana ny fahalalany sy ny rehetrarehetra, fa amin'ny fotoana izy misy ozona ny fiainany dia mora ny mandrava azy. Zay tetika dia ara-panazy eny no takatry Balaka mpanjaka ny Moab. Dia zay avy ozono aty fireneny ty, fa mahery no izako izy. Eno tsara mety manana tokoa ianao fahavalo amin'ny fijery maolana dia ohatrany hoe mahery no ianao, mahay no ianao, be vola no ianao, manam-pahefana no ianao raha amin'ny tontolo ara-nofo ndresana. Fa ny fomba handresena azy dia ao amin'ny fanahy aloha. Amin'ny fotoana ny adinao vao vitanao no manozona azy, ka rehefa atrehanao amin'ny nofo amin'izay io tsotra aminao no mandresy azy. Zay zavatra ny takatra ty mpanjaka ty hoe ny ilaiko aloha zao tsy ny miady andana entso-paminany zay manana fahefana ra-panahy anozona nyty olona ty reto fireneny reto, amin'izay mety afaka amely azy amin'izay dia akisako hiala amin'ny taniko izy. Dia izao no teneniny Balama fantatra ozy izy fa zay tsofinao rano dia voata ary zay ozononao dia voaozona. Ahoana tsara ho izy? Zay tsofinao rano dia maninona ho izy? Telogikinao. Ianao ve dia ho ambaka ny gentilisa hoe ka tsy atakatra n'izany zavatra zany. Fa zay voatsodrano androany dia voatany anarany. Ary zay tahiny Jehova toy izy zay mahay dia voatahatra amin'ny roviana. Zay voatsodrano dia maninona? Ary zay voata telekinao ity no andro amaritana an'izany ho aninao. Andriamanitra ao. Alleluia. Dika zany zay voatsodrano dia voata. Zay voatsodrano dia voata. Tsy any amin'ny asa zany fetombohan'ny fahombiazana, tsy any amin'ny olo-pantatra, tsy any amin'ny toerana misy ianao, fa ny tena etombohan'ny fitahiana dia tsodrano. Zay natonga n'Andriamanitra nahariny Adama sy Eva voalohany izy ny nomeny azy voalohany taloha nametrahana azy tao amin'ny Saedena dia tsodrano. Tsy ny Saedena aloha no nomeny azy, tsy ny volamena sy ny volafotsy, tsy ny trano sy ny tanàna misy renirano tsara sy ny zaridaina tsara, tsy ny biby sy ny zavatra, ny nomeny azy voalohany dia tsodrano. Zay vao napetrany tao amin'ny Saedena. No zany mila antsika lara-pahamehana amin'ny fiainana. Famelohan'ny asa sy ny vady sy ny zanaka sy ny opportunité rehetrarehetra, ny ilainao dia tsodrano. Fa zay vao tsodrano dia voata, ary zay voata dia voata mandrakizay. Lazao hoe amen raha misy zany ianao. Nisy taona Jakoba nitsodrano ny zanany,
fa ity ny zavatra nampalahelo. Ny zanaky Jakoba voalohany, Rahely moa zany ny vadiny tamin'izany. Ny zanany voalohany dia i Robena. Ny olona tamin'ny Robena dia izao nefa. Nalain'ny Robena ny vady tsindrin-drano ny Jakoba ka niarahany. Dia ity ny tantara. Rehefa hitsodrano Jakoba tsy maintsy manomboka amin'ny lamato. Dia fantatra ny zavatra nytenenin'ny Jakoba tamin'ny Robena, zao ny lazainy. Genesis 49:4. Toko 7:7 amin'ny Genesis. Hoy izy, mandrondrotra toy ny rano ianao ka tsy hanatombo. Fa niakatra tamin'ny fandrinany rainao ianao, tamin'izany no nandotonao azy. Hoy izy hoe mandrondrotra tahaka ny rano ianao. Ina dikany hoe mandrondrotra, miaka-midina. Miaka-midina, ale fiakarana sy vidinana, aingana be mihitsy. Efa nitana rano mandrotra ianao. Tsy hoe dono miakatra. Fa mibotsina dia miletika, mibotsina dia miletika, dia mibotsina dia miletika. Misy mibotsina dia misy miletika, misy mibotsina. Dika za zany dia zao, io fiainanao io dia ho tahaka ny tsofa. Miakatra dia mitotona, miakatra dia mitotona, miakatra. Dia tsy hainao intsony hoe mitotona azy sa miakatra fa ohatra izay foana ilay izy, metika tavaka mony, metika mitotona farany ambany, metika ambonimbony kely dia metika ambanimbany kely. Ohatrohatr'izay foana dia ohatrany hoe kodiaran-tsarety ny fiainana. Io tsy kodiaran-tsarety zany. Fanahy fitahinana ozony, zay ihany mamaritra an'io. Ny problème ny Robena dia zao, niarahany vadiny Jakoba, vady tsindrin-dranony. Vokatray raha tokony fitahinana ho azony, ny zavatra ny inspiré ny fanamasina azy dia ozona. Tsy hanatombo ianao. Ahoana tsara ho izy? Fantatra hoe ny dikany hoe tsy hanatombo, amin'ny Baiboly teny va izy dia hoe tsy excelle ianao, zany hoe tsy tsara noho ny hafa. Tsy ahery noho ny hafa ianao. Tsy tsara noho ny hafa ianao. Na dia lamatoa azy, tokony ianao ny voalohany, tokony rehefa misy opportunité dia tokony ianao ny voalohany, rehefa misy zavatra amin'ny tragna dia tokony ianao ny fitahina voalohany, rehefa misy fizarana lova dia tokony ianao ny anjaran-droa, tokony ianao ny azony tsara. Fa satria mandrondrotra ianao dozy izy, tsy afaka hanatombo noho ny hafa ianao. Dika zany dia zao, tonga ny zavatra tsara, tokony ho anao ilay izy, nefa tsy lasanao, fa lasan'olo-kafa. Tokony ohatra hoe nomena vady tsara ianao, tokony hoe efa ho raikitra zao fanambadiana, miongotra aminao indray ilay izy, dia lasan'olo-kafa. Tokony asa tsara mihitsy ianao, efa hoe ho raikitra zao, ny sorona aminao indray, dia mena olo-kafa. Tokony ho lasanao le toerana le position ambony, fa tsy hoe ahoana, fa misy tafahoatra noho ianao foana, misy misisika alohanao foana, misy tafahoatra ambony noho ianao sy metsara noho ianao foana. Amin'ny fotoana farany adiny tampoka ianao, lasan'olo-kafa foana ny tokony ianao. Ny trano tokony ianao, ny tany tokony ianao, ny asa tokony ianao, ny vady tokony ianao, ny opportunité tokony ianao. Misy misisika satria tsy tafaka hihoatra noho ny hafa ianao. Zay ozon'izay tapaka eto-androany amin'ny anaran'i Jesosy. Ka izy atady hihoatra alohanao, tsy tafahoatranao zany izy. Esoloka hiala amin'ny fiainanao zany ozony zany. Ongota koa hiala amin'ny fiainanao zany ozony zany. Fa hanatombo ianao manomboka eto, hiamara ianao manomboka eto, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ino tsara tena misy olona ohatra n'izany mihitsy. Tena misy olona ohatra n'izany mihitsy, tsy maintsy tafavoaka mihitsy amin'ny fiainana. Ohatra ny efa tokony ho azo zao ilay asa, tampotampoka eo indray tsy nomena azy. Tokony lasa n'izao mihitsy ilay marché tampotampoka eo nafindra hoan'olo-kafa indray. Dia tsy hay mihitsy hoe fa maninona. Misy aza moa efa hoe ho atao mariazy amin'ny Desambra, Oktobra nisy naka ilay anankiray. Desambra tokony anaovana andraraha mihitsy natao mariazy tampoka aman'olo-kafa ilay ray. Mangidy mihitsy ny folo anankiray izay nilozana. Izy hoe fa ahoana? Satria ozy izy tsy hanatombo ianao, tsy hetsara noho ny hafa, misy isisika alohanao foana. Tsy ho zany ane ny tantaranao, tsy ho zany ane ho any tantaranao. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy zany. Dia na zavatra nitranga taty aoriana, rehefa tonga indray Mosesy hitsodrano ny taranak'Israely, zany hoe reo zanaky Jakoba reo. Dia zao indray nytenenin'i Mosesy mikasika ny Robena, le lehilahy zay tratra ny ozona. Ozy amin'ny Deutéronome toko 7:30, andiny fahenina. Ary Mosesy nitsodrano ny Robena dia zao nyteneniny. Nitsodrano ny Robena izy dia zao ny lazainy. Aoka ho velo ny Robena fa tsy ho faty, nefa aoka tsy ho vetsy olona izy. Dia teny gasy moa ohatra ny misy diso, fa ohatra ny hoe aoka ho vetsy olona izy, fa tsy zay ny tena izy, fa ny tena dikany dia aoka tsy ho vetsy olona izy. Ao
dikazany zany ny ozona nambarany Jakoba tamin'ny Robena dia natonga fahafatesana tamin'ny fiainana. Satria ohatra io misy asa lasan'olona, lasa tsy miasa izy. Tokony azo vady lasan'olona, tsy manatokantrano tsara izy. Tia misy marché na opportunité tsara lasan'olona. Automatique raha zay tokony anao rehetra lasan'ny sasany. Tsy afaka idépasser ny hafa mihitsy ianao. Merava ho azy ny fiainanao ny dikan'izany. Raha miteny Mosesy aoka tsy ho vitsy olona izy. Dika zany miaina ny olona ananany, ny mpiasa miasa eo aminy, ny olona zay afaka asiany soa. Hatramin'ny olona manodidina azy manampy azy mikisaka daholy. Vitsy olona izy, maty tsikelikely. Misy olona tsy tonga saina amin'izany zavatra zany. Fa maty ange ny fiainany. Miaina ny olona ananany, miaina ny vola miditra aminy, miaina ny influence-any, miaina ny fananany, miaina ny opportunité azony. Taloha izy isam-bolana isaky ny 3 volana mba misy zavatra goavana amin'ny tranga. Zao zara raha misy. Satria nahoana vitsy izy ary maty izy satria tsy mba nietsara izy. Fa rehefa tonga ny fahasoavana dia namadika an'izay tantara zay. Manomboka androany koa anao tsy vitsy ary tsy ho faty. Maro ianao ary velona ianao. Ho velona ho ianao ary maro. Tsy maresy lahatra ny amena anao. Ho velona ho ianao ary maro. Halleluja. Ary tsy androndrotra intsony ny fiainanao, tsy akahidina intsony, fa tahaka ny fipoakandro maraina hiakatra sady hamiratra, hiakatra sady hamiratra, mandrapitato vovona. Satria zay voata dia voata mandrakizay. Eno tsara amin'ny fotoanao voatandro any dia no tsara tsy azo hovaina intsony zany. Ahoana zavady? Ahoana ilay vakitsika tamin'ny voalohany numéro 23-20 eo. Zao no teneniny. Indro ny tany ho efa azoko ary efa nita izy ka tsy mahova izany ahoko. Nalainy Balaka mpanjaka Moaba zany i Balama mpaminany. Toy izay ndana hozony. Lasa izy niakatra tamin'ny toerana avo. Niakatra amin'izay mba hita daholo ireo daholo izy rehetrarehetra. Toy izay hozony amin'izay. Tamin'ny fotoana anoziny Balama tonga tampoka ny teny fitahiana tao anatiny. Dia nasain'i Jehovah nilaza teny fitahiana izy. Dia teny fitahiana amin'izay ny teneniny. Osay indriny lay an Jakoba. Mahafinaritra na ianao lay an Jakoba. Tsy mandara tsikidy izy nafaka to aby. Dia tsotra amin'ny zavatra be dabe izy. Tapy izy dia gagabe Balaka manao hoe fa manina izy nitsofinao randray nefa hozony tiako anozina tiako niantsonanao taty. Dozaka inona ary natao zany efa tetanao fa zay asain'i Jehovah teneniko ihany teneniko e. Ka fitahiana asain'ny teneniko dia izay ny voateniko. Ary indro izy efa nita izy. Zany hoe tamin'ny fotoana ny teny Balama tsofandrano fitahiana. Zay teny zay dia zao lazainy hoe efa nita izy. Dika zay rehefa mitsodrano mpanompon'Andriamanitra dia Andriamanitra mitanao ny anaran'ny zany. Dia zao ny teneniny tsy mahova an'izany intsony ahako. Tsy voaovako intsony zany hoy izy. Alleluja. Tahaka ny Isaka nitsodrano an'i Jakoba. Dia rehefa avy eo tonga Esau avany aka-tsodrano tamin'ny Isaka. Dozy izy Isaka hoe tsisy tsodrano omeko anao intsony. Fa efa lasa ilay teo alohanao. Toy izay dia tena tsisy tso mihitsy ve tsy hitako tsony zomenanao fa efa nataoko tomponao izy ary omeko azy ny valitsara sy ny ranom-boaloba. Kinona tsony no omeko anao. Tsy mahova ilay itsony aho. Dika zany ny minitra vototra ny teny mpitahiana na mpamosavy ary tsy mahova azy. Tsy azo hovaina ny teny mpasoavana eo aminao. Zay zavatra zay ny ilainao androany. Alleluja. Inona ilay teny mpasoavana ohatra zay ny tenen'ny Balama teto. Andiny faraky amin'ny 20 amin'ny numéro 7-20. Tahaka zao ny zavatra lazainy hoe tsy mijery faharatsiana eo amin'ny Jakoba izy. Misaora Jesosy. Ary tsy mahita fahoriana eo amin'ny Israely. Ho zany tokoa ny ianao. Tsisy fahoriana hitranga aminao zany intsony. Ary raha ho avy azy zany ienanao ane Jehovah amin'ny andro fahorianao ka hitondranao any amin'ny avo ane ny anaran'Andriamanitra Jakoba. Ienanao ane Andriamanitra ho amin'ny andro fahorianao ary hitondranao any amin'ny avo ny anaran'Andriamanitra Jakoba. Hoy izy fakitsika ilay izy tsy mahita fahoriana amin'ny Israely izy. Jehovah Andriamaniny no momba azy. Ahoana zavady? Ompifanao amin'ny andriana no re eo aminy. Nentin'Andriamanitra nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta izy ary manan-kery toy ny omby manga. Fa tsy misy fisikidina eo amin'ny Jakoba ary tsy misy fankatoavana eo amin'ny Israely. Fa amin'ny fotoana no ilazana amin'ny Jakoba sy Israely
zay efa nataony Jehova. Alleloia. Olona andiny fahatelo am'roapolo, tsy misy fisikidina eo amin'ny Jakoba. Inona ny dikan'izany? Tsy andairana sikidy tsony Jakoba, sady tsy andairana fakatoavana. Zay no mahatonga azy miteny hoe tsy voaovako tsony le izy. Satria na dia misavy ary ianao, na anao sikidy ary ny olona mba handravanao, ny minity ianao voatsodrano, tsy andairana zany ianao. Raha teo anao tamin'ny vidirana voalohany, raha mbola hoe anao vidirana manaraka, dia nesaka ny amin'ny tontolo ara-panahy. Fa minity ianao voafindra amina dimension hafa, mizavatra tsy afaka mitranga aminao zany. Ary na mitranga le izy, tsy maravanao zany. Oh, halleluia. Tsy amerina le toriteny fa rehefa avy eo mbola itoritena le izy ihany. Tsara ny tompo, amen. Hoy izy hoe tsy andairana sikidy izy, tsy andairana fakatoavana izy. Dika zany na ozonao ary le olona efa voata, tsy mandaitra amin'ny ozonao. Tsy mandaitra. Tsy maovan'izany aho izy. Maninona ary kay tsy pisikidiny nalain'ny Balaka mpanjakany Moaba. Maninona tsy mpanao fanafody ireo ozony. Satria na dia izy aza dia mahatakatra. Ny Amorita ange tsy Israelianina, ny Moabita ange tsy Israelianina, mpanompo sampy ange reny. Manany Andriamanitra tahaka ny bala sy ny Asera sy ny namany. Koa maninona tsy mpisoro ny bala, koa maninona tsy olona tsy pisikidiny natsony. Fa maninona zay olona sain'i Jehova maminaniny natsony. Satria ny mpanjaka tadio fa tsy olon'olom-paona ny mpanjaka. Satria ny mpanjaka dia natakatra, fa may manapisikity azy. Mbola kely ny ara-panahy, ny herin'ny ara-panahy no ny herina mpaminany. Dia naleo nakalefa efana sera ambonimbony kokoa, fa rehefa io manozona dia voaozona. Zay natonga azy naka-paminany Jehova. Fa le mpaminany Jehova tsy hanozona ny vahoaka ny Jehova. Alleluia. Telekikinao tonga amin'ny fotoana mety ianao androany, ary tonga amin'ny tena toerana mety mihitsy ianao. Manomboka eto ianao dia ho voata amin'izay. Manomboka eto ianao dia ho ambinina amin'izay. And I started writing just what I'd say if we were face to face. Mino fa nitondra hery lehibe ho anao izay ten'Andriamanitra ny fampitsarana izay, ary enoko fa namenao fanantenana hery vaovao indray hiatrehanao no avy. Araka ny teneniko telempiandohalina tamin'ny fandarana dia anona fotoana miavaka tsika mialahady zao, indrindra ny alahady maraina etsy amin'ny raika satsiritsy andona kely, satria tapitra ny atsasaky ny taona ary hiditra tapataona faharoatsika. Ny baiboly dia mampianatra fa zava-dehibe dia zava-dehibe ny tsodrano, ary amin'ny atsasaky ny taona Andriamanitra dia mitsodrano antsika indray, mitahantsika indray mba hatonga ny tapataona antsika tena hiavaka, tena havokatra, ary tena izy fiovana goavana lehibe zay zavatra ny andrasanao ny tompo ho tanteran'Andriamanitra aminao. Ka dia manasanao zay ho avy etsy amin'ny raika satsiritsy andona lakely rehefa azafady tsy hoe rehefa amin'ny alahady zao misy fidirana amin'ny enina, misy fidirana fito sasany, misy ny amin'ny sivy, misy ny amin'ny folo ora sy sasany, ny ariva dia amin'ny ora sasany, zay fotoana takariva mpidirana lehibe isaona sy akasitran'Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra zay efa nataony tamintsika tamin'ity tapataona voalohany ity sy izay mbola hoataonantsika amin'ny faharoa izany. Matoky efa voarainao ny filazana ny tenin'Andriamanitra indrindrindrindra dia mirary soa sy ny fahasoavana ary fitain'Andriamanitra ho amintsika rehetrarehetra, dia manaova fety sambatra avokoa amin'izao asaramanitra any Madagasikara izao. Veloma tapoko. Fiainam-baovao tonga tetỳ tany Jesosy mba hanome ny olona fiainana, dia le fiainam-baovao avy amin'Andriamanitra. Nanokana ny tenany izy mba hikarakara, anasitrana ary hanovany fiainan'ny olona sy taonan'ny olona ho amin'Andriamanitra. Izao ny Bishop Patrick Andrianarivo avy amin'ny fiangonana Evangelique Shine. Tao anatin'ny taona maro izay nanimpony an'Andriamanitra dia hitana fa tsy misy fifaliana lehibe mihoatra no fikarakarana vahoaka an'Andriamanitra dia ianao izany. Na inona firazananao na foko misy anao na ny volon-koditrao, manandanja lehibe amin'Andriamanitra ny fiainanao, ny zavatra mahazo anao, ny nofinofinao sy ny fanirianao, azany koa no mahatonga azy ho manandanja aminay. Nanokana ny fiainanay izahay mba hitondra ny fitiavan'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra ho an'ny rehetra, hahatonga ny fiainan'ny rehetra ho feno voninahitra. Tongava ary amahinao anao zao mihitsy etsy amin'ny fiangonana Evangelique Shine, fa azo antoka tanteraka fa nomenao fiainam-baovao Jesosy, tsy mitory tsisy pirofo izay. Fiainam-baovao.